Sofiko manasanao e, manasanao anaraka ty vavao e, vavao antsary, vavao antsiry, vavao ankiratsy mitanily. Salama, salama, salama reo fa mbola tsy mandriny ao an-tanàna reo, fa mbola miandry ny vaovao mafana, miandry an'le fanty sady mavo mafana. Tsy nisy vaovao moa tamin'ny heriny eny e, tsy hoe tsisy vaovao fa zay no tsy nandray fitenenana. Misaotra reo namana nanome ny feo sy ny sariny, nilaza tao am-pony fa tsy hoe kozy namboamboarina. Ka manahoana ihany zato Madagasikara? Aza miandry am-polo hafa, ataovy ny devoir. Jereo raha tsy zao ry zareo vao mba miseho malala, de mitrotrotro zazakely eraky ny tanàna, de misotrosotro le diteny ambany tanàna, de milanjalanja angady midiny eny an-tanimbary, de amizay tena hita fa akaiky vahoaka tsara. De niandry any zay fa tsisy tonga tanaty bara, fa avy de nirosonay bota avy hatrany, de asanay miantoka tsaky be ohatry ny trano, de avy eo mody teneninay hoe ianao tsy maintsy lany, sady zay rehefa mirevy tsy miova couleur zany. Fa fahasoavana be no nirotsaka tato aminay, tsy taminay menakavy zany fa tamin'ny olona ray zay no tsy nampisy vaovao tamin'ny heriny. Zay le mpakasarinay vo tena lehilahy, tsy hoe natao asoavana fa nazo fahasoavana. Loha tokantrano izy zao, nampiakatra ny vadiny maretatra amin'ny farany olambanakoho, fa raha ny tsy afaka mbo manda anakiroa zany. Olona lazaiko zany moa tsy iza fa ao arinan'ny caméra ao izy, avy eo indray izy eo alohan'ny ordinateur. Zay ny sary vao mivoaka ohatran'izao azo jerena. Tsy lavorary tokoa moa zao sary hitanareo zao raha tsy naka sary sy ny kirakira tao le zao ka miaraban'le Boda sy Jordana zahay, ary ho tonga soma tsara ny le olona kely ray. Ho ela velona ny fitiavan'izy roa, fa ny atsika koa tsy sara menakavy ninona manjo mitady zay masoa, fa ny fiainana tsy cadeau, de zay tsara ataonao mba ataovy amin'ny hafa koa. Fa ny finda tanana vetivety, ny fitatanana nametra-pialany ingiara-jonary mampianina Rivo Rakoto vao zany no filoha toerana araky ny voalazan'ny lalam-panorenana, de ny filohan'ny Sénat no remplaçant. Vita tamin'ny larbi teo ny passation. Arabaina tapany aloha zany ianao président, atonona tsara be le seza, c'est bon. Nandahateny le filoha nametra-pialany hoe ambeno tsara ny trano lesy bandekamo, fa andeha andany vola ianao sa andeha hikaramo, sady zaraina no arina an'izay jeneraly. Nisaotra ny vadiny izy nandritra zany, misaotra ihany koa ny zanany sy reo zafikely, de teo izy nilatsaka tomany sao de tsy verina ntsony a, de malay e. Fanarenana ny Gasikara ozony natao zay lazainy fa manomboka miverina amin'ny heriny any amin'ny Rivo Rakoto vao mibaolina amizao, mba manao baolina kely anaty temps additionnel. Dia Rivo Rakoto vao ihany koa de nisy ny solo, satria moa ny seza tsy azo ipetrahana daholo, hoe sady hitondra Sénat no ho anao président, fa tsy maintsy mitady solony ihany koa ny lehilahy. Ka de Randrembololona Mananjara no voatendry ho filoha mpisolo toeran'ny Sénat. Sénat zay mbola tsy haina isy na tsy ao afara, miankina am'izay olona ho lasa président. Fa nitory ingatapera, nitory hitapera, nitoka koa zay fa torin'ny olona kotrikena, fa misy lalàna tsy mety aminy ao zao, lalàna mikasika fiantsoana mpifidy zao tsy mitombo noho ny sasany, fa fanakorotanana ny fifidianana ataony mba mitodeba sy ny namany ty fitoreny ty fity mba te iseho ve am'izay le anarana mbô tadidinareo e. Doka efa aloha de verina andray rehefa avy eo e. Dokam-barotra tompoko, de aza miala fa dokam-barotra tompoko. Pour la rentrée et la préparation de vos examens, le meilleur de l'internet est chez Telma. La 4G partout avec le Wingle à seulement 75 000 ariary. Pour la maison ou le bureau, la Powerbox à seulement 285 000 ariary. Et pour le très haut débit, la fibre optique en illimité uniquement chez Telma est à seulement 249 000 ariary par mois. Et un mois d'abonnement à la fibre optique vous est offert pour tout abonnement durant le mois de septembre. Rendez-vous en Telma Shop. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Ohatrany zavatra rehetra ka tsy maintsy misy farany, miala ihany zoky, fantatrareo ny anarany, anjaran'izy zao 36 candidat. Be ny karazan'olona te hanao président, en pasteur, en docteur, misy directeur, eny hatramin'ny ingénieur. Tsy adino ny artiste toute génération. Firenena efa godraka, mila réparation. Tsy haiko ze nanimba azy, fa tsy zay aloha. Mila miracle de vavaka de tic-tac. Ataovy tsara ny safidy fa mamay mividim-bary. Tanora ho avy ny firenena lasa mpanavary. Firifiry moa no mba niezaka amin'ny bosy, fa tsy mpiasam-panjakana raha tsy vola avy any am-paosy. Rehefa tsy fianakaviana zany hoe famille, ataovy ny kolikoly raha te ho bons amis. Yeah, zay ny mahatonga ny vaza sy nosy karana mampiasa ora mihoatra nefa kely ny karama. Ny inspecteur de travail ve tena miasa e? Fa nandevozana ankolaka ny ainan'ireo mpiasa e. Aza mba tia tena ho ary zoky a, zoky a. Tsy aleo ve mba mizara rehefa voky a, voky a? Arabaina aloha reo mpanala BEPC, ho an'ireo mpanala bac mirary sobetame. Asim ny anarako, bandy connect, fa tato atin'ny réseau nanangana secte. Amboarina le fibre ambany ranomasina, kopakopa-tanana ho an'ny eny Anjanamasina. Mitoka ny sigara madomelina tsy vahaolana, indrindra rehefa mihoatra de lasa miterakolana, surtout nareo mpitondra moto sy fiarakodia. Aza de manao rallye, mampalahelo ny papozy, ny vady sy ny parent raha vatamangatsika nentinao mody à la maison. De zay ny resaka androany, zay hitanao fa mety toany. Misaotra. Barea Sénégal vetrany ndray aloha zay nisaraka sahala 2-2. Metimety ho an'ny gasy zay vokatry baolina efatra ny maty tao de olona ray natahorana satria tena favori Sénégal. Normal izy aza vao teo ny nanao mondial, fa ty tsy mondial itsony lofakanina, tsy mitovy amin'ny fepetran-dalaonareo tany. Namono aloha ny Sénégalais tamin'ny alalan'ny Konaté, misahalainy Voavy Paulin, avy eo égalisé. Deuxième mi-temps nafaty indray Keita Baldé le baolina farany, de mbola maty ny Sénégalais. Tsara toerana aketo aloha ny ekipa malagasy, hiboka tanteraka ny kianjany Mamasiny. Mahazo manantena fa ho tafakatra tsara raha tsy manao tsirambina ny lalao any afara. Misaotra Barea, misaotra ny mpanohana, fa mba samia amin'izay mieritreritra ny toyany, fa raha fahaiza miaina sy fahaiza mikarakara de efa ela be sika ny raraka. Ary zama ray maty manodidina ny 50 teo ny naratra. Ny spectacle ngamba lesy mila mpanazatra, de ny fédération koa tsy ampy entraînement, fa sady tsy andamin'olona no tsy anondraka gazon. Roa ihany ny fidirana nakao akianja, ny olona vao maraina de efa vory, sasany andry taraiky be sady vitsy ny famarotana tapakila. Tsy naharitra intsony hatramin'ny vadinandrina. Tsy vao voalohany nefa nampidi-doza ohatr'izao ny fisisihana hiditra ao Mamasinao, fa tsy mety fain-javatra de zao ny hafarany. Mponina eto an-tanàna efa hainao ihany, ataovy bobaka mpivarotra billet amin'ny manaraka. Olona manalina mpivarotra roa tsy maharaka. Sokafy araka izay azo atao koa reo varavarana, sa hiampindray ny sécurité de kamando ny karama. Tsy eo ihany ny mpitandro fa tsy voafehany ary eo de mifanily adisona indray ary anatiny amin'ny sisy mba ho tsara kokoa. Maka herin'ny naratra sy ireo manamanjo. Valoza no nitranga teny Ambohipo, may daholo reo biby misy motera, tsisy nanampo. Fiara vitsivitsy fa be de be moto, le gardien mivady hoe nanao kitoto. Be mpivarotra fanafody maro neny kay, fa saingy tsisy nivarotra ody may. Tsy nisy noraisina zay norehatra tao. Ho voasolo daholo ve reny zao? Nandrehatra labzy le gardien, de lasa tsy hoe andeha irevy any amin'ny trois chemin. Efa tany amin'ny labiera grillade zay ny sainy, de adino ny namono le labzy nampiasainy. Labzy adino zany no fototry ny afo saripady raha teo ny zavatra misy lasantsy may. Ny parking lasa parkila, carrosserie nampanao volany aza iko tsy ila. Mba meo kely assurance le vola aloha isan-taona, ka na misy na tsisy loza iny tsy maintsy aloha foana. Samy manao tsara zay asa tandrify azy, na filoham-pirenena ianao na mpiambina garazy, efa hainao safidiko number one malagasy, tsy maintsy ataoko ny adidiko miaraka amin'ny Telma. Mazava. Misaotra tompoko, misaotra anao e, misaotra anao nanaraka ty vavao e. Vavao an-tsary, vavao an-jiry, vavao an-kira tsy mitanila. Misaotra tompoko, oh, misaotra.